Arahinao izao alina izao eto amin'ny Radio Madagasikara ny tohin'ny Famindra Tanora. Fizarana fahatelo. Tantara nosoratan'i Randrianatoandro Rivo Jean Renaud. Tontosain'i Sophie Ravelomanantsoa. Ireo hanome aina ny tantara, Rivo, Mirato, Alain ary Liva. Ny Ony, Sophie, Tahiry, Daniela. Nandray feo, Antonio Rasamiolson. Famoizam-po. Ay ianao? Eh, za. Ay mbola velona? Velona ihany fa zao mitsipozipozy lava izao. Manahoana Noro? Salama tsy marofy, ao anatin'ny heriny tanteraka. Fa misy inona e? Afaka mandroso ve aho? Handroso? Eh. Fa misy inona anefa e? An, mandrosoa ary e! Ary haingana ianao fa mbola maika aho ka! Mipetraha. Mbola tezitra amiko ihany angaha Noro tamin'ireny nataoko tany am-pitsangatsanganana ireny e? Fa nisy inona moa tany? Efa tsy tadidiko intsony. Azafady akia fa tena trop be ny nataoko a! Hay ve ireny e! Tsy olana ka! Fiainanao ireny ka tsy hitako izay tokony hidirako na tezitra aho amin'izany. Fa tena vrai ve aloha ireny tenin-dry tany ireny hoe hisaraka e? Tsy mba misangy aho na manao vazivazy rehefa resaka iankinan'ny ny fiainako ry Njaka a! Na lavitra io na akaiky, aza manantena ny mbola hiarahantsika mitety azy intsony ianao. Andray kosa e! Soa ihany fa tsy lasa lavitra sy tsy mbola nahavita zavatra firy mety hanenenana dia nisampana ny dia. Hum, veloma ianao e! Aza atao an'izany akia! Hiova aho. Ah! Dia tsy hisotro intsony. Dia hiala sigara ihany koa. Tara loatra ny fanirianao hiova e! Tsy maninona na hanohy ny fisotroana sy ny fidorohana aza ianao. Aza miova fa mahatsara anao izao ataonao izao! Ao re fa adaboko daholo hoa zany e! Tsy hanakana anao amin'izany intsony aho e! Satria tsinontsinoko ianao nanomboka tamin'iny andro iny ary tsinontsinonao aho. Dia nandainga izany re raha niteny fa tia ahy? Tsy fantatro. Angamba nahafinaritra ahy fotsiny ny nifanerasera taminao satria tovolahy malazan'ny lycée sy ny renivohitra ianao. Angamba koa ny atao hoe fitiavana mihitsy no tsy mbola fantatro. Noro, tsy haiko ny mamoy an-dry. Tsy hitako izay atao anao raha ny amin'izany ry Njaka a! Inona re e? Mandehana misotro indray e! Sady mamono eritreritra ireny hoy ny olona no mety azahoana revy vaovao. Masiaka loatra anie ndry izany e! Tsy nampoiziko. N'inona e? Tsy toetran-dry ny mafy fo toy izao e! Masiaka ery ange ny fijerin-dry ahy izany e! Ianao ihany no nahatonga ahy an'izany e! Tsara fanahy sy be fitiavana ndry ary anisan'ny nitiavako an-dry anie izany e! Tsy hain-dry mihitsy ve ny manandrana ny mamela ny heloko e! Tsy haiko izany e! Tsy Andriamanitra ka hanana fitiavana fanaperana hanadinoana ny nataonao ahy. Mba tadidinao moa ny nataonao rehetra? Humm, misy tsy tadidiko. Ka ianao henjana raha hibobokako. Mino aho fa betsaka amin'ny ankizy no natahiry an-tsary ny hadalana nataonao tany. Aha. Kay le. Tena grave be indray raha izany. Humm. Ka ny nataonao kosa ange no nahatonga ananao ohatran'ireny e! Fa inona no nataoko anao e? Ka nindronao fa za no tompon'antoka tamin'ny fivarinanao lavo sy nihosenanao tain'omby. Grave koa aloha iny tain'omby iny a! Nariako mihitsy ilay blouson fa tsy nety afaka ny fofony. Dia tsy menatra ny mpiara-mianatra amintsika ve ianao ry Njaka a? Aoka re ry Noro a! Tovolahy fatritra no hitanay rehetra tamin'iny andro iny. Nefa dia tovolahy manana anarana hoe Njaka Ary fianakaviana mihaja sy manana ny toerany eto amin'ny firenena no nipoirany. Tsy nihevitra ny hisotro loatra aho tamin'iny e. Eny e, mba nentiko hanalana azy niaraka tamin'ny bandy fotsiny iny whisky iny. Tsy tokony ho nandratra sy nandiso fanantenana ahy ange ndry teny amoron-drano e. Fa nandratra anao ahoana moa aho? Ny tanako nofolanao aza ange ato mbola mangana e! Ka nandratra anao tamin'inona aho? Tsy mbola tojo fandavana toy ny nandavan-dry ahy hatramin'izay rehefa niandrandra fitia teny amin'ny olo-malalako. Aiza kosa ve ka daka be tany amin'ny ankasarotana no azoko? Hay izany! Satria ny fitiavana aminao dia ny fanomezana fahafaham-po ny fanirianao rehetra na dia tsy sitrak'izay noheverinao ho malala aza izany. Efa nilaza taminao aho fa tsy mbola vonona amin'izany ny foko sy ny saiko, indrindra fa ny vatako. Nefa dia tsy nampaninona an-dry ny nanaraka teny amoron-drano tsy nisy nahita. Andray? Tian-dry ny milalao afo, saingy mandositra ndry rehefa midedaka tokoa izy. Narehatrin-dry ny afo, tsy natokon-dry anefa ny vary, tsy natonon-dry ny loaka. Hay izany ny fandraisanao ny nanarahako anao teny amoron-drano? Hay fampandriana adrisa fotsiny ilay hoe haka sary eo amin'ny loharano? Hum. Miala tsiny ara raha tsy nihinam-bary tamin'iny e. Azafady koa tamin'ilay laoka tsy natono. Fitiavana daholo no anton'ireny rehetrarehetra ireny ry Noro a! Fitiavana? Eh. An-terisetra no nanosehanao ahy teny amin'ny fasika sy nikasanao hanosihosy ny hasina maha Noro ahy. Tsy fitiavana izany amiko. Maninona anefa no hasarotina be ohatran'izany ny fiarahana e? Fanao mifankatia rehetra ange izany e! Fanaon'ireo nolazainao fa mifankatia tokoa angamba? Heveriko anefa fa tsy ny nofo sahady ry Njaka no entina mitia a! Sarotra loatra izany fitiavana izany amin-dry ka! Tsy nampaninona an-dry anefa ny nifanoroka sy nifamihana tamiko tetsy sy teroa. Efa rava sy potika izay noheveriko ho fitiavana anao ry Njaka a! Tsy nanenenako ny sombin-dalana niarahana nizotra ka na malahelo ihany aza aho, tsy maintsy malahelo kely ihany manko noho ireo fotoana mahafinaritra efa niarahana, Tsy ataoko sorona noho izay haitraitranao kosa aloha ny hoaviko e. Hisaraka amiko izany Noro? Hisaraka aminao aho ry Njaka a. Andray. Tsy maharaka ny herisetranao ny foko. Ny fiainana no mahatonga ahy herisetra sy toa maditra ry Noro. Tsy misy idirako izany ry Njaka a. Afaka mihaino ahy farany ve ary Noro e? Hihaino inona anefa e? Efa tara amin'ny rendez-vous-ko aza aho. An? Fa mifanao fotoana amin'izy ndry? Ataonao inona moa izany? Inona aloha ity tianao ho tenenina farany ary e? Mbola kely aho no maty ny reniko. I Papa nitaiza ahy hatreo. Miaramila manamboninahitra anefa Papa. Na tiany aza aho dia tsy nifanalavitra tamin'ny nitondrany an'ireo zaza vao tany amin'ny toby no nitaizany ahy. Efa noteneninao ahy izany rehetra izany ange e. Eny e. Nahamafy atoka ahy ny fitazana azoko ry Noro a! Tsy ampy fahalemem-panahim-behivavy ny fahazazako noho ny maha kamboty reny ahy sy noho ireo miaramila nifanerasera tamiko marain-tsy hariva. Fantatro fa sarotra ho ahy ny hanodina ny lohan-dry e! Ka hampidebo indray ny fon-dry amiko. Heverinao moa ry Njaka fa tsy mafy amiko ny nandray fanapahan-kevitra ny hisaraka aminao? Saingy Tsy tiako hanembantsembana ny saiko eo am-piatrehana ny fanadinana izay mety ho ratram-poko e. Tsy te hisaina an'izany fanadinana izany intsony aho e. An? Fantatro fa tsy ho afaka bacc raha amin'ity taona ity. Mirary an-dry hahita fahombiazana tanteraka aho amin'ny fianaran-dry sy izay ataon-dry rehetra ry Noro. Aza atao an'izany kosa ilay examen ry Njaka a! Tsy mbola tara ange raha izao ianao no milofo mianatra e! Angaha moa ianao dondrona toy ny inona? Raha miezaka Njaka, mino aho fa tsy maintsy hanakavaly ianao amin'ny fanadinana. Humm. Tsy te hisaina an'izany intsony aho ry Noro a. Aleo aho hiezaka hanavotra samirery ny tenako. Dia hanao inona anefa ry Njaka e? Tsy mbola fantatro. Tiako ho fantatry ndry fotsiny fa tena désolé aho tamin'ny hadalana sy ny hetraketraka vitako tamin-dry araka ny nilazan-dry azy teo. Humm. Andeha amin'izay aho sao dia tara amin'ny rendez-vous an-dry ndry e. Veloma Noro. Njaka, andraso aloha e. Fa ho aiza ianao e? Hisotro indray? Ka mampaninona an-dry anefa e? Andray? Tsy izany no efa nolazain-dry teo? Efa notapahan-dry ny fatorana nangeja antsika. Aza mandefa fisainana amin'izay hiafaran'ny fiainako ndry manomboka izao e! Veloma Noro. Njaka, andraso moa e. Inona ihany e? Fantatro fa hisotro ianao rehefa avy eo. Tsy mampaninona izany androany e. Niangaviako an'i Njaka fotsiny raha azonao atao an! Raha azonao atao hoy aho dia ny aza mimamo loatra anio. Tsy mbola fantatro ny amin'izany ry Noro a! Ka tsy tiako ho rendriky ny fahamamoana ianao any am-pandriana ao any e, rehefa tapitra ny revy. Tiako hitamberina ao an-dohanao ny resatsika androany ka hahafantaranao fa tsy diso loatra izay nolazaiko teto. Ny resatsika androany indrindra no tsy tiako ho tsaroana. Andray ry Njaka! Resaka nahafantarako fa tsy tia ahy intsony ny malalako. Velomy Noro. Angamba hamono tena aho. Hamono tena eny amin'ny ranon'Ikopa. Tsy mbola hody nga ndry? Miandry Paka e! Tsy avelan'i Papa mody irery na mandeha bus toy ny olona fa tsy maintsy tsenaina. Mandreraka ihany indraindray a! Tsy hitan-dry marina izany fahoriana milahatra taxi-be amin'ny andro hariva izany a! Ka eo ndry no milaza fa mandreraka ny tsenaina amin'ny fiara tsara tarehy? Eny e! Mahafinaritra ange ny tsenaina amin'ny fiara tsara tarehy e! Saingy mazàna ny voageja noho izany ny fahafahan-dry. N'aiza n'aiza alehako, tsy maintsy voatsongodia na dia izao mianatra hira aty am-piangonana izao aza. Mety ho rariny ihany ny an'i papanareo an! Izany ve kay dia ho rariny an! Toy ny zazakely hatrany ny fiheverana ahy. Eny e, tsy zazakely ndry fa zanaky ny mpanana. Bikàna sady tsara tarehy. Dia maninona? Matahotra papanareo fa ndrao maka ndry an-keriny ny mpisompatra ko. Eny e, marina ihany aloha izany e. Izay mihitsy no anton'izao fangejana ahy izao. Indraindray nge ki aho mitsiriritra anareo mihitsy e. Mitsiriritra ny fahantranay. Ntso, mahantra ahoana koa izao ndry io? Mahafinaritra ery ny mahita anareo afaka miara-mikorana amin'ny namana mpiara-mianatra, miara-mihinana lasopy sy ny nem eny rehetra eny. Hum, fa angaha tsy mahazo manao an'izany ndry? Tsy azo atao e! Toy ny hoe jiolahy tsy manana eritreritra afa-tsy ny hambabo ahy ny fiheveran'ny papa ny bandy rehetra tsy fantany izao. Fa i Njaka toa tsy mampaninona azy e! Ka i Njaka tsinona zanaky ny matanjaka toa azy ka nikimpiny ny hadalany. Nisaraka tokoa moa izany nareo? Naleoko akia nisaraka taminy aho. Fa ahoana e? Toa izaho fotsiny no harary fo amin'ny hadalany tsy sitram-panafana. Lazain'i Tovo fa lasa misotro toaka be ne hono izy izao e! Njaka izany e! Tsy maintsy misy fofon-toaka hono izy isan'andro an, na maraina io na hariva. Efa izany mihitsy e! Mba mananatra azy ihany hono Tovo e! Fa tsy te hahalala n'iza n'iza mihitsy Njaka. Tanora sy matanjaka kaleo anao kia! Ary lasa miresaka amin'i Tovo foana ndry a! Angaha? Miaraka akia izay sy Tovo a! Hita hoa! Tany amin'ny excursion no niatomboka ny tantaranay. Ny anay kosa aky tany no nifarana. Efa sambatra izany ndry izao? Nilaza manko ndry hatramin'izay fa toa tsy mahataitra amin'ny bandy mihitsy ndry ko. Sambatra aloha aho e! Tsy maintsy mihaona izahay sy Tovo isan'andro. Hitsena eto ange izy rehefa avy eo e! Miandry azy mihitsy aho io. Mahareta hatramin'ny farany akia a! Izaho manko mbola boboka sy leo tamin'ny nataon'ilay maditrako iny ka tsy te hierika fitiavana aloha izao. Tsy nampoiziko ho fahasambarana toy izao anie akia izany hoe mitia sy tiana izany e! Fa indraindray misavoana mankany amin'ny Tovo ny eritreritro amin'ny alina rehefa iny manao révision iny. Dia tsy misy fianaran-desona vanona avy eo. Lasa feno fahatsiarovana azy sy ireo mamy efa niarahanay ny alina ka mazàna tsy matory aho raha tsy efa divaraina. Ary ny fianarana amin'izany ahoana? Atao sorona? Ka tsy mety nge ki e! Vao mahita ny litera X ao amin'ny formule matematika dia Tovo sy izay efa vitanay no mameno ny foko. Tsy ho eo anilan-dry ange Tovo amin'ny examen e! Eny e! Verena ihany aty ambonin'ny tany fa aza resim-pitiavana loatra. Miezaka mihitsy nge ki ahy e! Miezaka mandamina ny fandaharam-potoanako. Saingy. Saingy. Raha vao tsy miantso ahy amin'ny portable Tovo dia inona no miridana tsy tana toy ny hazon'ody? Ndry ny mamorona ody fitia ho an-dry raha izany ko. Ka matahotra aho fa ndrao tsy tia ahy eo tovoko. Raha toa tsy tiany na mandiso fanantenana azy izay ataoko na tsy ataoko aminy. Hum. Dia tanterahan-dry izany ny tiany rehetra? Eny e. Saingy matoa tanteraka ihany koa dia satria tiako izany. Natory tany aminay ny ankizy taorian'ilay tany amin'ny excursion iny e. Maninona? Izany! Sahy ange ndry izany e! Maninona akia? Azoko an-tsaina fa tsy torimaso no nandanianareo ny alina mandra-piposaky ny masoandro. Tandremo ihany akia a! Dia ahoana hozy izy ny ray aman-drenin-dry tamin'izany? Fa angaha moa ry zareo tao e! Izaho sy ny sakako ihany no tao an-trano. Saingy tsy nanenenako akia izay vitanay a! Fantatro fa tia ahy Tovo. Tena tsy andriko mihitsy ny rentrée ahitako azy foana any am-pianarana. Fa ndry ve mba malahelo an'i Njaka ihany e? Tsia e! Tsy manam-potoana hisainana an'izay alahelo akia aho amin'ity fanadinana miandry antsika tsy ho ela ity ka. Fa asaivo mitandrina ihany Tovo amin'ny fiarahana amin'iny Njaka iny a! Fa ahoana akia? Mpinamana be mantsy izy roalahy ka. Sao voatariky Njaka any amin'ny tsy izy any izy. Tsy tia toaka Tovo. Labiera no fisotrony. Indraindray ihany aza izany nefa. Tsy ny fisotroana ihany ny zavatra hafahafa manavanana an'i Njaka e! Fa inona? Amin'ny maha zanaky ny mpanana an'i Njaka dia mahitahita lalana sy manao zavatra tsy dia fanaon'ny olon-tsotra izy. Zavatra inona akia izany a? Tsy te hiteny zavatra betsaka aho fa izay e! Mba teneno ihany Tovo ndray tsy hitagosina loatra amin'izay ataon'i Njaka any ambadika any. Zany akia efa niteny an'i Tovo ihany e. Saingy tsy ilaina hono ihany mitsaratsara olona tsy amin'ny antony. Naleoko nangina satria namana tena tiany ange akia Njaka e. Fa manao inona akia Njaka any ambadika any a? Marina akia tsy mampatahotra ahy indray ndry Tsy misy tiako. inona ka. Ka hiaraka izany ndry sy Tovo rehefa avy eo? Ie. Hijery cabaret e. Ah. Dia ngamba any amin'ny zareo any hatory rehefa avy eo. Hatory any? Bakoly a. Ny ho any amin'ny cabaret ngamba tsy maninona. Tsy maninona mihitsy e. Fa ity hoe hatory any amin-dry Tovo, sao dia mba tsy mety akia a! Fa samy milaza ve zany ndry fa tsy mbola natory tany amin-jaka ndry a! Dia izy mbola tsy natory tany amin-dry? Tsy mbola natory tany amin-jaka aloha aho e! Ary tsy mbola nampiantrano azy andro tany aminay ihany koa, na dia indray takariva aza. Din! Mandainga akia ndry a! Marina e! Dia inona fotsiny izany ny dikan'ireny sinema fanaonareo roa tany am-pianarana ireny ka? Orikoriky etsy, safosafo Ka e! iza an'izy hoe sinemako? Nefa raha ny resadresaky ny ankizy dia. Dia? Dia ny hoe tsy hay intsony no mety ho vitanareo rehefa tany amin'ny tsy hitanay tany. Hum. Mahazo misaina an'izay tiany ho saininy akia ny olona. Tsy mamaky loha amin'izany loatra koa aho. Hein? Dia ho asa indray izany izao ny resadresaka rehefa tonga ny fidirana amin'izao fisarahana isin-jaka izao. Hitako teo amin'ny parking teo ny fiaran-dramose tamin'izaho nandalo teo alohan'ity trano fialana hetaheta ity. Dia hozy aho hoe ngamba miala hetaheta ato ramose. Dia tsaroako tampoka fa nangetaheta koa aho. Ary tsy nandiso ahy ny eritreritro fa ramose no hitako voalohany raha vao nahadingana ny tokonana aho. Ramose sy ny ranom-boankazo. Mipetraha miala e! Inona ny sotroin-dry? Humm, tsy mangetaheta intsony aho, nanjavona ny hetahetako. Satria nahita ahy? Mangetaheta ndry, maina ery ny molotry ndry. Oroy indray ary aho dia tsy ho maina intsony e! Mba ampio iray ange ity ranom-boankazo ity azafady e! Mety amin'ny ahy ny jus de grenadelle? Mety ka! Misaotra. Sady mampitony fo hono ireny. Tsy tiako hitony anefa ny foko ka! Ary nga ramose te hampitony fo? Tsy jus de grenadelle koa iny sotroin-dramose iny e? Ah ie, anisan'ny ranom-boankazo tiako itony. Ary ny labiera? Ohatran'ny labiera na ny mahery noho izany daholo izao no sotroin'ny lehilahy ato amin'ity trano fialana hetaheta ity. Efa betsaka loatra ny laniko taloha. Hum, ampy izay efa nibobohana fahiny. Hum, fa mba maninona aty aminay tokoa aloha miala e? Mamangy havana aman-tsakaiza? Hum, tsy manan-kavana mipetraka aty à 67 aho ka! Na aty avaratra izany, fa indrindra moa any atsimo any. Mitady an-dramose aho. Mitady ahy an? Nahoana no nitady ahy ndry? Andray kosa! Adin-dramose angaha ilay teo am-bavahadinay? Ilay tao anaty fiaranao? Tsy adinoko ka. Ka nahoana ary no tsy mba nitady ahy intsony ramose avy eo e? Na antso iray aza tsy mba nalefanao. Na dia tsy maintsy ho fantatrao aza ny laharan'ny findaiko. Tsy manana ny laharan'ny finday ndry a! Misy re any amin-dramose any e! Tao anatin'ilay fiche de renseignement nampanaovin-dramose ny mpianatra tamin'ny fidirana. Fantatro ihany ange e! Kilalao sy haitraitra ihany ny niheveran-dramose an'iny teo am-bavahady iny. Ah, tsy izany ka! Sarobidy amiko iny satria oroka voalohan'ny fanolorantsika araka ny lazainao. Tsy tokony ho nanoroka an-dry tamin'iny ry Mialy a! Satria ve mpampianatra anay ramose ary mpianatr'i ramose a? Afaka mandresy ny sakana sy ny fefy heverin'ny olombelona fa manembatsembana azy nefa ny fitiavana ramose a! Eny e! Tsy maintsy isaina toy izany ny tanora sy ny adolatsento rehetra ao anatin'ny firehetan'ny herim-pitia toa an-dry. Tsy adolatsento izany intsony aho. Inona mihitsy ary no tsy tiavan-dramose ahy e? Tsy mbola niteny aho hoe tsy tia an-dry. Ny marina ry Mialy, tsy fantatro ny atao hoe fitiavana ka matahotra aho ny hitanisa azy, indrindra ka hitanisa azy amin-dry. Tsy azoko. Tsy mbola nitia izany ramose e! Angamba efa nitia ihany aho ka! Iza anefa no notiaviko? Ny hatsaran-tarehan'ireo tovovavy nanamparako ny heriko ve sa ny hakanton'ny bikan'ireo nifamihina tamiko sy niara-nandany ny alina teo anilako mandra-pamarainan'ny andro? Hatreo ihany nahafantarako ny atao hoe fitiavana ry Mialy a! Tsy tiako izany monja no itiavako an-dry. Raha toa ka ity andriany aho indray andro any. Indray andro andro oviana anefa e? Mandeha ny révision a? Tsy mandeha. Miasa saina mafy ny amintsika aho. Ny amintsika? Ny tokony hisy eo amintsika ry Mialy a, dia ny fifandraisana eo amin'ny mpampianatra sy ny mpianany a! Izay ihany aloha. Mihoatra noho izany nefa ny fifandraisantsika e! Efa nifanolorantsika ny oroka voalohany, ilay teo am-bavahady. Tsy ho haiko ny hanadino an'iny oroka iny mandrakizay ramose a! Ramose angaha efa nanadino? An, tsy adinoko angamba ka. Hum. Tsy hampahafiry ny oroka voalohany niainan-dramose iny e! Mampijaly ahy ny fitiavako anao nefa toa sambatra koa aho miaritra ny fijaliako. Mialy a! Henoy aho. Azontsika atao tokoa angamba ny miaraka, ny mifankatia akory aza saingy hahasoa antsika ve izany izao? Be loatra ny antony misakana ka tsy mahamety ny iarahantsika. Hain'ny fitiavako anao resena izany e! Tsy fahendrena izany ry Mialy a! Tsy te ho hendry aho! Tsy te ho hendry aho raha izany ny hafahako mitia anao. Rado a! An? Avelan-dramose hiantso anao amin'ny anaranao ve aho? Rehefa tsika irery miresaka, avelan-dRado? Eny e, tsy maninona. Ny tiako indrindra izao ry Mialy a, dia ny hitrehan-dry ny fanadinana amin'ny saina tony sy fo milamina. Hum. Tsy asian-dRado vidiny mihitsy ny fihetseham-poko an! Manaja ny fihetseham-pon-dry aho, nefa koa tsy tia hanararaotra an'izany. Vitao aloha ny fanadinana e! Fa alaiko any aminareo ndry rehefa afaka bac. Hiseho any aminay ve Rado? Ah! Aiza kosa e! Alaiko any aminareo ndry dia hiaraka hitsangantsangana isika, raha toa ka avela mamanareo. Tena sérieux Rado miteny an'izany an! Tena marina? Eny hoa! Fa mbola miankina betsaka amin'ny mamanareo izany an! Tsy maintsy avelany an! Tsy vazivazy ve aloha izany tenenin-dRado izany e? Sao dia mampiresaka fotsiny? Tsy vazivazy mihitsy. Raha mahazo mention ary ndry na dia assez bien fotsiny aza izany dia mbola tsy fantatro izay ataoko an-dry. Izany? Fantatro fa tsy sarotra ho an-dry ny mahazo mention assez bien na ny mihoatra noho izany aza. Mpianatra mahay ndry ka tandremo sao resin'ny fihetseham-po e! Eny ary e! Ataoko izany raha toa ka tian-dRado. Humm, ndeha hody amin'izay aho. Ho aiza izao Rado rehefa avy eo? Hody? Tsy maintsy hanao préparation an'ny cours ampianariko amin'ny fidirana aho. Atero aho Rado a! Sa tsy afaka Rado? Sotroy aloha ny ranom-boankazo e! Fa ny hitady ahy tokoa ve aloha nandehanan'ndry taty amin'ny 67 e? Ie, adala e! Ie, adala! Adala be! Tsy adala kosa angamba fa tia e! Ka na nofy ihany aza le fitiavana mahasafotra ny foko dia tsy tiako hanjavona ao anatin'ny fisainako izy. Rado a! An? Omeo ahy ny numéro an'ny téléphone anao. Ataon-dry inona? Andefasako hafatra ho an-dRado. Tsy voatery hamaly ahy ramose a! Tiako ho fantatrao fotsiny ny fitempon'ny foko isaky ny hikisaka ny segondra. Tsy afaka mamaly anefa aho. Satria? Satria tsy mahay mitepo aloha ny foko amin'izao ry Mialy. Na dia tovovavy mahafatifaty toa an-dry aza mandefa message ho azy. Rado a! Nahoana potika toy izao ny fonao e? Potika sy torotoro ka tsisy na dia sombiny kely indrindra aza mba itiavana ahy. Nahoana Rado a? Potika noho ny ditrako fahiny ny nofoko rehetra ry Mialy a! Tsy tiako ho potika miaraka amin'ny nofy ratsiko ny nofinofin-dry, nofinofy tsy manan-tsiny. Rado a! Aza ampijaliana aho. Ho henoko ny bac sy izay mention faratampony raha tsy ho malalako ianao. Hampijaly an-dry anefa ny fitiavana ahy e! Tsy mampaninona izany e! Tantiko foana. Aterin-dramose aho rehefa avy eo an! Na eo am-bavahadinay aza tsy maninona. Sa tsy afaka ramose? Eny ary e! Ateriko ndry rehefa avy eo. Ateriko eo am-bavahady. Ary le numéro an-dramose e! Mba omeo ahy moa ny numéro anao Rado a! Na dia fantatry ndry aza fa tsy hamaly an-dry mihitsy aho. Na appel io na message. Tsy mampaninona ahy izany e! Ampy ahy ny mahalala fa voarainao Rado ny akon'ny foko rehefa misoratra eo amin'ny portable-ko ny teny hoe envoyer. Ampy ahy izay. Tsy ny valin-teninao Rado no ilaiko fa ny hahafantaranao fa tia anao ny foko ary tsy ho tia afa-tsy ianao. Maninona no tsy raisina izany miantso an-dramose izany? Azafady an! Allô? Aika aty? An tsy maninona ka! An tsy manelingelina mihitsy! Misy inona? Izany e? Dia ahoana? Aa! Tsy afaka aloha za raha amin'izao ry Katy a! Raha tsy mampaniana anao dia rahampitso aho mandalo. Amin'ny sivy eo angamba? Eny ary e! Rahampitso izany. Bye! Mandeha ny antso an-dRado teo e! I Miss Katy? Ie, i Katy. Toa hoe manana problème amin'ny ordi iny angaha isika izay niantsoany ahy? Hay mahay manamboatra ordinateur koa ramose e! Tsy dia mahay loatra fa mba mahita rirany kely ihany. Oay, efa amin'ny efatra. Aleo handeha amin'izay ramose a! Otri. Tsy maintsy mbola hitady ny pharmacie de garde aho satria nanafatra fanafody ihany eny. Any Analakely nefa ny garde. Veloma ramose. Tsy mbola lany anefa anie ny ranom-boankazo-ndry e! Fa nisy inona tampoka teo ry Mialy a! Humm, miala tsiny indrindra nanelingelina ny fotoanan-dramose e! Afaka nanamboatra ny ordinateur amin'ny Madesy izay simba rehetra any aminy any ianao raha tsy notazomiko teto. Veloma ramose Rado. Ahay ve nakaty an-tokotany i Hanitra e? Mafana loatra tao an-trano sady mafy loatra koa ny sono dia naleoko naka tsio-drivotra eto amoron'ity kamory ity fa saika narary ny lohako an. Ah! Neninareo no nahita niherikerika eran'ny trano nitady an-dry no nilaza tamiko fa nandeha nivoaka aty hono ndry. Neny ve? Aha. Mahagaga. Fa ahoana? Aa, eny e! Niteny taminy aloha aho teo fa haka rivotra ety an-tokotany e. Hum, andraso amboariko fa mivilana ny kravatin'i Ndrina. Izany ve? Tsa, mipelipelika loatra tsinona. Ao e! Zay! Misaotra akia a! Dia tia ny ranom-boankazo-ndry. Misaotra! Sady mangetaheta an! Ao! Tsinontsinona. Tsinontsinona akia. Vive les mariés. Vive les mariés. Mifankatia be Zaka sy Fanja e! Ie. Sambatra izy roa. Sambatra satria mifankatia. Fa neny tokoa ve aloha niteny tamin-dRina fa aty aho e? Ny marina tafaresaka izay mianaka e! Niara-nandihy valse akory aza. Niara-nandihy? Hum. Neny aloha tia mandihy e! Fa niresaka inona nareo an? Niresaka mariazy an, niresaka hanitra. Mifosa? Aiza kosa e! Nanontany izy hoe mba hendry ve hono ndry any am-pianarana any? Dia nolazaiko taminy fa tovovavy hendry sy maha te ho tia ndry. Izany mihitsy ve no teneninao azy? Ka maninona moa? Laingako re izany e! Mahasosotra. Nanantona niarahaba azy aho dia nanararaotra nanontany izay nalehan-dry. Teo dadanareo dia neninareo no nanao ny présentation anay mianaka. Hoy! Be feo be dadanareo a! Fa tsy maninona izy. Sahasaha mihitsy ianao ty an! Fa tsy nampoiziko mahay mihira be toa an-dreny koa ange ndriny e! Haiko daholo kosa e! Mahay mandihy ihany koa. Angaha moa za nandihy afa-tsy tamin'ilay afindrafindrao teo ka! Iza kosa moa no tsy hay afindrafindrao e! Nandihy ianao tamin'ilay roka teo e! Niaraka tamin'iny sipa lava volo mipelipelika iny. Iza iny? Havanareo? Aa, tena tsy fantatro. Za zao nihevitra fa invité andry Fanja iny. Havanareo zany ko? Tsy havanay aloha e! Mpiara-miasa aminy angamba. Mahay mandihy aloha nareo e! Ianao koa? Mahay miaraka mihitsy. Toy ny hoe efa nanao répétition. Angaha moa nihevitra ny handihy niaraka taminy e! Fa niserana teo amin'ny table-ndry zareo aho dia nosintoniny. Dia tsy nandà koa fa mailaka ery namonjy piste de danse no nosintoniny. Sipa jefy. Mangatsiaka ery ny ranom-boankazo nentinao ahy. Tsara? Hum, tena misaotra. Sao dia mbola hiverina handihy ndry? Hum? Handihy rock? Aa, tsy handihy intsony aho ka. Raha tsy hoe ndry angaha miara-mandihy amiko. Tsy afa-mandihy aho fa mbola marary ny tongotro. Ah, tany amin'ny dokotera ihany? Ie, efa nahazo fanafody fa tsy mbola sitrana tsara na izany aza e. Mandehana raha te handihy ianao e! Handihy rock? Ny tiako ve? Hum. Ny ho eo anilan-dry, mihaino an-dry miresaka, mahita ny hatsaran-tarehan-dry. Hum! Tsara be ny akanjon-dry a! Vao maika kanto ndry mianjaika aminy. Hum! Feno tovovavy tsara tarehy ao ny efitra fikorananao. Tovovavy bikàna, tsara tarehy sy tsy marary tongotra. Sady tsara koa ny akanjony. No mahay mandihy rock. Ny eo anilan-dry hoa no tiako. Sa tsy tian'i Hanitra mihitsy ny hijanonako eto anilan-dry e? Tiako ka! Tena tiako. Fa mety tsy hahafinaritra ny eto anilako an! Fa ahoana? Tsy afaka mikorana loatra toy ny tovovavy rehetra aho izao. Dia mety tsy hahaliana ny tovolahy toa anao ny mitafa miaraka amiko. Hitan-dry e! Hatramin'ilay nananterako an-dry tany aminareo iny an, dia nanjary feno an-dry ny saiko sy ny foko. Fantatro fa tia an-dry aho e! I Hanitra, tia an-dry aho. Tia ahy ianao? Eny ho'a, tiako ndry. Hatraiza anefa ny fetran'ny vavan-dehilahy milaza fa tia? Hatraiza? Hanjavona rehefa malazo ny ravina nihinanana? Misy ihany ny lehilahy tsy mba mandainga izany ry Hanitra a! Ary heveriko fa anisan'izy ireny aho. I Hanitra a! Tia an-dry aho ho'a! Fantatro fa nisy fahoriana sy fitaka tao amin'ny lasan-dry. Tsy maintsy mitohy anefa ny fiainana ry Hanitra a! Ndrina a! Tsy mampaninona anao ve ireny lasako ireny? Mahakosoka zavatra maro ny fitiavana ry Hanitra a! Ndrina a! Tsy ho tantiko raha toa ka tojo fitaka indray aho any aoriana any. Izay no niambenako ny foko tsy ho resim-pitia intsony aloha. Matahotra aho. Matahotra ny haratra indray. Aa! Aza matahotra intsony akia ry Hanitra a! Mialy ity. Hanadala indray kala Mialy. Allô? Ça va ndry? Tsy ça va akia. Mijaly aho akia. Fa misy inona akia? Mijaly maninona ndry? Tsy rarahin-dRado akia ny fitiavako azy a! Rado iza? Angaha misy an'izany Rado izany indray any? Ramose akia, Ramose Rado! Hitako izy androany dia niaraka niala hetaheta tao amin'ny snack izay. Ka inona no mampijaly amin'izany ry Mialy a? Taiza aloha izany e? Teny amin'ny 67. Tsy fantatro izay nanosika ny tongotro hankeny an-tanànan-dry zareo fa hitako izy. Nihotan-kafaliana akia ny foko nahita ny fiara nijanona teo alohan'ilay snack sy nahita azy niala hetaheta tao a! Ka inona anefa no mampijaly an-dry amin'izany hoa? Niresaka izay dia nolazainy fa tsy afaka mitia ahy hono izy, tsy hamaly ny message-ko sy ny appel-ko hono izy. Dia tamin'izay niantso azy Made. Miaraka akia ireny fa mandainga amiko fotsiny ramose a! Ho any amin'i Made hono Rado rahampitso maraina hanamboatra ny ordinateur-ny, asa koa izay mety ho azony amboarina any. Tsy hitako intsony akia izay atao a! Aza marary fo amin'izany akia a! Efa tia azy loatra ange akia izaho e! Miantso azy ato aho izao tsy raisiny mihitsiny. Mandefa message aho tsy mamaly izy. Efa nomeny ahy manko ny numéro-ny. Amin'izao aza vonoiny mihitsy ny portable-ny. Angamba eo anilan'ilay madendozy iny. Amboary akia ny saina ry Mialy fa tsy ho very inona akory amin'iny razoky iny ndry a! Izay aloha akia fa mbola sahirakirana a! Eny ary e! Azafady akia manelingelina a! Angamba akia hamono tena a! Veloma mandrakizay! Maninona? Dre! Mialy a! Tena notapahana. Adala mihitsy ny Mialy iny. Azafady re ry Ndrina a! Aa tsy maninona ka! Mialy naman-dry no niantso teo? Ie. Fa adala maninona hono akia izy? Hamono tena hono izy. An? Hamono tena satria heveriny fa tsy tia azy ny olon-tiany. Sady mifararimbotra sy te hitomany ery anie izy miteny an'izany e! Zany ve? Tovovavy matotra no ahafantarako an'i Mialy a! Angamba ny fahadisoam-panantenany noho ny alahelo no nahatonga azy hiteniteny foana toy izany e! Efa nanamboatra ny sain'i Mialy ihany aho tsy ho tara amin-dramose ka hiraiki-pitia aminy. Tsy mety anefa izy fa amoureuse hono. An? Ramose antsika ve? Rado? Tara be amin-dramose izy e! Ramose nefa ohatran'ny tsy mihevitra an'izany mihitsy. Sady toa hoe miaraka izy sy Made e! Made prof d'anglais ve? Fa ho iza indray? Aa, tsy misy an'izany ka! Sûr ve ianao? Tsisy an'izany e! Fa tokony antsoin-dry ihany Mialy a! Amboary eo ny sainy fa ndrô manaonao foana any tokoa. Hoe hamono tena eo tokoa ve? Tsy fantatra izany e! Anisan'ny mandrisika ny tovovavy handray fanapahan-kevitra adala ny fahadisoam-panantenana tampoka eo amin'ny fitiavana. Andraso aho re Tsoko e! Matiko aloha ndry ry Mialy raha manadala fotsiny a! Parlez après le bip sonore. À Tena la fin. vonoin'i Mialy anie ny portable-ny e! Andriamanitra ô! Dia tanterahany tokoa ve ny teniny? Andramo ihany aloha e! Humm! Tsy tratra ato. Ratsy be ny saiko ry Ndrina a! Tsy fantatr'i Ndry angaha ny numéro an'i mamany? Tsy fantatro. Tahaka izay no tsy nifaranako tampoka ny resakay teo. Dia inona ary no atao e? Tena sérieux ve aloha ny fandraisan-dry an'ny resany teo e? Ny fitiavany an-dramose aloha fantatro hoe tena sérieux e! Dia izay no nampanahy ahy ry Ndrina a! Maninona kosa ary ramose no nanao an'izany e? Tokony mba nangoraka an'i Mialy izy. Antsoy ihany aloha e! Fa tsy mamaly mihitsy ange Mialy e! Hors service hono ny numéro-ny. Ahoana koa ary izany? Toa lasa koa ny saiko mieritreritra an'izany a! Hitan-dry angaha ny tranony? Fa ahoana? Sao dia tokony hojerena any an-tranony any izy ko? Mandeha scooter isika e! Andao tokoa ry Ndrina a! Sady tsy lavitra eto ny any amin-dry Mialy. Haingankaingana ary ndry e! Andraso aloha ary teny amin'i Dada sy Neny a! Asa raha avelany. Andriamanitra ô! Aza hitako hono ka maninomaninona ao Mialy. Haingankaingana e! Eny hoa! Angaha lty elah zao no tompon'ity epi bar ty? Ohatray, fa ahoana lty? Ka isaky ny mandalo eto aho tsy maintsy mahita an'lah. Amin'izay tsy maintsy misy vera sy tavoahangy toaka eo anoloan'lah, na maraina izany na hariva. Aa, voalohany aloha, tsy tompon'ity fivarotana ity akory ny tenanay. Tsy lavitra ny tranonay fotsiny izy e. E, ato aho no manao goûter. Ay! Faharoa, mandainga ialahy raha milaza fa mahita ahy isan'andro ato. Fa inona mihitsy letsy no mahatonga an'lah mivarilavo toy izao a? Mivarilavo ahoana lty a? Zaoko. Heverin'lah fa vao izao aho ve no nisotro e? Fiainako no manala azy ohatran'izao. Eny e! Efa ela elah no nisotro fa tato ho ato kosa tena lasa mpidoroka sy mpigoka. Ahoana ny révision amin'izao? Humm, tsy mieritreritra an'izany aloha e. Revy izao no misy fa tsy révision. Sady mbola vacances koa nge lty e! Inona no manahirana an'lah amin'izany? Amin'ny maha samy bandy akama letsy no nitenenako teo ah! Azafady raha nasosotra an'lah. Raha tena bandy akama elah, mandraisa seza dia mipetraha. Sady misy izay ilaina koa ny ato amin'ity fivarotana ity raha revy no tadiavina e! Ka za nge lty somary maimaika ihany e! Maika hamonjy an'i Kala Bakoly? Mba manala azy faraparany aloha! Efa hiditra indray ny atsy ho atsy e! Hay mitovy ihany izany tsika roalako. Mitovy ahoana? Samy manana malala mahavariana ny sainy sy ny fony. Nen'lah vilia bakoly. Nenah vera cristal. Hono ary ty? Ahoana ty? Angaha tena latsaka be amin'ny bakoly aloha elah ty e? Tsy misy an'izany letsy fa mba manala azy hoa. Izy koa tsy ratsy amin'ny lafiny rehetra. Mahafa-po ahy tanteraka e! Tsy mandà an'izany aho e. Raha tsy izany ve ho adinon'i lahy ny akama? An! Inona aloha ny sotroin'i lahy ity e? Ohatran'ity anà ity sa? Ataovy jus letsy a! Zay indray! Tsy manam-bola hividianana jus aho. Fa ady anay ihany koa mividy an'ireny e! Raha beksa farafaharatsiny ny tian'i lahy dia mety amiko ny mandoa vola eny amin'ny mpivarotra. Ka le za mbola ho eny amin-dry Bakoly ange. No maninona e! Nga efa ze tenenin'i Bakoly zao no lalam-panorenana sy didy folo mifehy ny fiainan'lah? Tsy zany ka. Ka inona ary ny olana raha misotro ialahy? Sa tsy tatiny koa ny mandre ny fofom-bavan'lah raha maimbo toaka rehefa manoroka azy a! Nefa efa nitsako siligoma sy nitsako ravin-goavy aho. Dia manaiky ialahy? F'elah ty ve aloha amoureux? Tsy misy an'izany letsy ah! Ataovy be kisary e! Eh! Ah, labiera re ho an'ity akama ity madama a! Dia ataovy an'ilay mangatsiaka tsara a! Elah zany ange lty ka mitady ho andevom-behivavy mihitsy e! Ah! Ataovy tsara fa hitaritarika amin'ny tany io sangan'lah efa lava io raha milefitra amin'ny sipa sy izay haitraitrany ety am-boalohany elah a! Tsy misy milefitra amin'ny sipa izany letsy eo ah! Aiza ny beky sosotroina fa ho alina eto ihany ny andro. Tsinona letsy ah! Tsinona. Mazotoa fa za efa ela no niainga a! Vola tantely sy vainy tsisy joint foana moa izany nen'lah sy bakoly? Hatramin'izao aloha. Ampatoriako any aminay indray izy anio alina. Ohatray. Angaha dia sipa tsy manam-pifehy no mivoaka alina lava izao e? Toa samy mandeha samy mitady ny anazy mianakavy ao. Zany a! Tsy hamakiako loha lalina koa rehefa mampetipety ny fiainako e! Hanao mission indray zany tovokely anio alina a! Aleo aloha handeha amin'izany e! Revy mitohy io! Ary aiza i Noro e? Noro? Ee! Iza ity Noro? Mody fanina a! Angaha tena tsy nisy fika mihitsy nanohizana an'ianareo e? Fa iza niteny tamin'lah fa ilain'ny foko ny hanohizana nenay e? Ialako. Nga adinon'lah ny rediredin'lah fony elah katry tanteraka tany am-pitsangatsanganana e? Njaka mahantra aho e! Nipitsihan'i Noro aho e! Very aho e! Tena tiako ange iny Noro iny e! Ohatra e! Miteny an'izany nga moa alty? Manitatra fotsiny koa elah ty ka! Anontanio ny mpiara-mianatra rehefa miditra e! Dia ho fantatr'elah ny marina. Zany tany anaty vam manody zany moa dia tsy lazaina tsony. Nigogogogo toy ny zazakely nanao ranomaso toaka elah niantsoantso ny anaran'i Noro. Ah! Grave aloha tamin'iny e! Eny e! Le TG koa anie no tena nahavoa ahy e! Ny nataon'lah an-dramose no tena grave. Nefa raha tsy ramose efa maty elah tahaka izay a! Zany a! Sahirana mihitsy izy nitondra an'lah tany amin'ny dokotera. Hum. Aza resahana intsony lesy ireny fa mampamamy vetivety a! Fa ahoana e? Tsy maintsy hiresaka sy hanao azafady an'i Lery amin'ny fidirana. Bandy milay ihany Lery. Ary Noro lty? Maninona foana Noro e? Tokony hiala tsiny sy hanao azafady aminy koa elah. Efa nanao an'izany tokoa aho bainina fa tsy taton'ny foko ny avonavom-bavany. Fa ahoana e? Maivana noho ny baribabapa nanaovany azy ange lty e! Vavy izany a! Tantarao hoe lty e! Hum. Tsy te hiteny zavatra betsaka amin'lah lty e! Fa na ny tadidy iny andro nihaonanay farany iny aza manorisory ahy. Hum. Nolazainy fotsiny fa mifarana sy tapitra hono ny anay. Tsy nisy fika na dia niezaka nipitrapitra sy nanamboatra ny sainy aza aho. Ka le bandy kosa tsinona henjana ka! Nefa dia tsy hahita sipa toa an'i Noro tsony elah eto ambonin'ny tany. Tsy mila tsony koa raha mbola toa azy e! Hum. Sipa be moral sy be fitsipika loatra ka manempotra ny saiko e! Be dia be koa lty ny sipa tsy coincé toa azy ah! Eh. Sao dia heverin'lah fa ho very mandeha ary izao bandy izao na dia tsy misy kalanoro ary mandravaka ny lalany ah! Mbola betsaka lty ny sipa tsy mametraka blem azo lôlôvina ah! Hafa ihany letsy Noro ah! Aa aleoko matory raha mbola i Noro e! Aleoko manao vodihazo. Kiraha tsinona. Kotio izy raha tara amlah! Ho hitan'lah fa misy sipa ho avy eo rehefa avy eo ah! Sipa mifanao fotoana amiko. Hum? Elah no hitsara ny hakantony. Tsy ho andriko angamba letsy izany fa efa miandry izay bakoly ah! Bakoly, bakoly, bakoly! Zany foana nen'lah! Tsy maintsy miandry letsy izy rehefa raiki-pitia ah! Azoko afarana koa ne zany sipa zany hitondra namana e! De efa milamina amizay ny week-end tsika roalahy. Aa ok zao ihany aloha ka! Aleo aloha aho hilalao sary bakoly. De lôlôvy ao ary ko! Fa zao lty An? Misy bizina any raha mahaliana an'lah. Bizina inona lty? Nahoana moa no tsy hahaliana ahy? Sady misy aton-javatra ilako vola mihitsy lesy zao a! Inona le izy? Lazao amiko fotsiny aloha raha vonona ny hiara-hiasa amiko elah dia ampy ahy zay. Vola ange lty no raofina sy lalaovina amin'izany e! Lazao moa letsy aloha a! Tena mila vola mihitsy ny bandy zao. Tsy azoazo amin'izao anefa ny vola ry Tovo a! Tsy maintsy mirisika sy manana fahasahiana elah. Ka ny an'lah tsy lazaina fa ilaozan'lah mampangotsika fotsiny eo letsy. Amin'ny manaraka lazaiko amin'lah fa eritrereto fotsiny aloha e! Tsy mbola nampijabaka an'lah zao bandy zao. Mila vola angaha lah zao? Tena mila mihitsy ah! Mba nitontona taty amiko ny vintana tato ato lesy e! Na dia ny hampirevena amin'ny bakoly any amin'ny cabaret fotsiny aza lesy e! Misy aina aty fa fantatro fa tsy ho ampy. Mahafinaritra amin'ny bakoly ny ambiance any amin'ny cabaret. Mody any amiko izy rehefa avy eo e! Dia any indray no tohizana ny revy! Ah! Iny ary. De bon rêve e. Oh lty a! 50 ariary? Fa ahoana le? Inona indray bainina a! Raiso dia ataovy manja ny alina. Dia aza be fanontaniana fa misy aty matoa manome an'lah ny bandy. Toa vola be e! Sady ny fiainana koa le tsy ifanampiana a! Mba mety ho tapaka koa indray alina any. Fantatro anefa fa tsy hampisalasala an'lah ihany koa ny hanampy ahy amin'izay. Ahoana? Mbola ampiana ny bex? Ah, ok letsy izay ah. Ohatray. Toa efa tsy norme tsony ah. Misaotra ary e. Tsy quoi letsy e. Na dia tsy voavidim-bola aza Tsy maintsy misaotra an'lah tamin'le baben'lah tany ampitsangatsanganana iny, na dia voan'ny dekobako koa aza ny akanjon'lah. Fa le nanjeran'lah teo amin'ilay tain'omby kosa aloha tena tsy nilay a! Le ty koa letsy, tain'omby efa maina letsy iny a! Maina maina an'lah inona e! Tsy tia ravitoto intsony ange lty hatramin'iny e! Marina mihitsy ange lty le blouson e! Ary tena crise mihitsy kala zany inona nanasa azy? Eny e, fa tsy quoi zany e! Rapero aloha mibex fa i Bakoly ange tsy handositra e! Ok ary e! Tsara letsy izy izany e! Oviana moa no tsy ho tsara ny bex e! Elah ihany anie no te hanapaka ny revy amin'ity maika andeha lava ity e! Ampio iray ary e! Ay! Tsy maintsy miandry Bakoly. Rehefa tsy mahandry koa lesy izy mahazo matory ah! Ah madama a! Bex iray nge azafady e! Zany koa lty ny fanaovana azy ah! Raha amin'izao vao manomboka izao elah no manaiky ny langolango manefaky ny sipa dia zay no vita ny amin'lah. Za kosa aloha tsy azon'i Bakoly amin'izany e! Asa ko! Hitan'lah? Na tiako aza Noro. Eny e, tena tiako iny sipa iny dia tsy maintsy natsipiko satria ny fahafahako no tadiavin'i Gejaina. Hay hanaiky an'lah. Raha zavatra hafa no tian'i Gejaina tsy mifaka aho fa raha ny fahafahako amin'ny maha bandy ahy kosa, ha! Sanatria dia sanatria! Tiavo lesy bakoly fa aza manaiky ho saribakoliny e! Sanatria dia sanatria! Dia atao ahoana izao ny fofon-toakan'lah rehefa meo nareo roa? Matanty izy tsara tsy matanty izy très bien letsy Tena e! reveko lesy zany fisainan'lah zany ah! Zany ny lohana kôfy-boay! Fa na zany aza aza migidraka aminy lah! Tsy misy tsy vitan'ny teny malefaka letsy e! Eny letsy ah! Sady mody atao mipitrapitra ny maso amin'izay! Ah! Ary any ry kala e! Mihinana ka! Ary tsy nisotro mihitsy ialahy hatramin'izay a! Fa ahoana? Mbola ho ela anie vao haraina ny alina ry bainina e! Tsy mahazo mirotoroto. Dôzy alohan'ny fotoana io. Aza misotro py intsony ialahy any amin'ny cabaret sao dia tsy mahita afomanga eo ny ankizy raha alina a! Tena efa ampy traikefa ity izany a! Mionona amin'ny arendrina sy ny jiro kapoaka izy amin'izay. Tsy mbola misy olona tonga ao an-trano izany an? Ie. Andraso hivaiko ny vavahady. Ahoana? Ha, mihidy be nefa tsy manana ny lakile aho. Tsy mbola tonga ry dada sy neny ry Ndrina a. Dia inona ny atao? Hiverina any amin'ny mariazy? Aa, mety hoe efa eny an-dalana zareo ka mety hifandiso isika. Aleo andrasana eto ka. Hum, tena tsy nampoiziko mihitsy iny nataon'i Mialy iny. Inona no tenenin'ny dokotera taminao taminareo niresaka iny? Aa, tsy niteny zavatra betsaka izy afa-tsy ny hoe namono tena tamin'ny fihinanana fanafody be dia be hono Mialy. Saingy soa ihany fa haingana nitondrana azy teny amin'ny hopitaly ka tsy misy atahorana. Angaha tena tian'i Mialy mihitsy ramose e? Ka i Mialy iny hitantsika iny fa matotra be raha samy mpiara-mianatra. Rehefa izay ny azy dia izay. Izay aloha e! Tiany ramose e! Ramose nefa tsy niraika taminy, izay no nampamoy fo azy. Huh! Raharaha koa izany. Amin'ny firy moa izao ry Hanitra? Amin'ny fito sy fefany. Mba tara koa vao nirava izany mariazy izany. Maika angaha Ndrina? An, tsy hoe izany ka! Efa notenenin-dry tamin'i neninareo angaha ny nitranga? Izy no niantso ahy tamintsika mbola tany amin'ny hopitaly dia nolazaiko taminy fotsiny fa nitondra an'i Mialy tany tsika. Ah! Angamba tsy haninona intsony Mialy e! Efa tsy maninona izy e! Nahazo fanafody sérum rehefa avy nampandoavin'ny dokotera. Efa miandry azy ao koa ny mamany. Mampalahelo ahy Mialy ry Ndrina a! Amboary akia ny sainy rehefa mitsidika azy ndry a! Eny e! Fa tsara be ny scooter anao an! Sady mahay mitondra be ianao. Aiza koa! Hita fa zanako. Misaotra ary e! Faly ery tafaraka taminao teo, nitaingina tamin'ny scooter anao, na dia zavatra nampalahelo aza ny natrehantsika. Soa ihany fa avotry Mialy. Fa toa sorena izany izy teo no niverina ny sainy ka nahita antsika e! Hum! Tsy voamariko indray aloha izany e! Hum! Ndrina. Ahoana akia? Misaotra. Fa nahoana? Misaotra tamin'izay nataonao tamin'i Mialy. Tsy maintsy nataontsika ireny na dia tsy maintsy nandefitra noho izany aza isika e! Tsy azoko. Nandefitra ahoana? Tsy nampaninona an'i Hanitra loatra le sika saika nifanoroka kanjo nisakana ny antson'ny phone an'i Mialy. Hay le tany amin'ny mariazy? Ehe. Mampaninona mihitsy ka. Nefa tsy afa-nanoatra e! Rehefa mionona nareo a, dia amboary akia ny sainy a! Tsy mahazo manao toy ireny intsony hoe. Manameloka azy ve Ndrina? Tsia a! Tsy manameloka azy aho ka! Namono tena izy. Eny e, tsy fanaon'ny olon-kendry loatra izany. Eny e, saingy tsy manameloka azy tamin'izay nataony aho. Angamba fahafatesana no heveriny fa hitondra fitoniana amin'ny firedaredan'ny fony? Tsy manameloka azy aho ka! Hafa loatra rehefa tia ry Hanitra a! Sahy sedraina na dia ny fahafatesana aza. Izany? Hum. Fantatro fa matahotra ny fitiavany ndry. Matahotra ny ho tia. Matahotra ny ho tiana ihany koa. Noho ny lasa sy izay koboniny mbola sarotra adinoina. Efa ela no tapa-patorana tamin'ny lasa ry Ndrina a! Izany? Tsy ny lasa no atahorako fa ny ho avy. An? Sao ho feno fitaka sy fandrika indray. Iantra, aza matahotra ny ho avy satria sika no hiaraka hanorina azy. Sa Iantra? Ndrina a! Iantra. Ha! Fa nataonao inona mialy ramose? Nataoko inona moa izy? Fa inona no teneniny taminao? Niantso ahy izy omaly sabotsy, toa hoe mifankahita hono nareo omaly? Eny e, hitako izy. Niara-niala hetaheta sy niaraka nisotro ranom-boankazo izay. Nangata-dalana hody izy avy eo dia izay no fantatro farany. Indrindra fa ny natango tamin'ny maraina io nilaza tamiko fa aty amin'ny hopitaly hono mialy e! Fa nisy nantranga ry Hanitra a! Naninona izy? Hum! Dia tsy azon-dramose an-tsaina ve? Ah, tena tsy azoko an-tsaina mihitsy ka! Tsy niteny nen'iny indrindra fa tsy ny hoe marary aty amin'ny hopitaly fotsiny mialy. Izay no nandehanako nankaty izao. Inona nahazo azy? Mbola tsy tao aminy angaha ramose? Vao saika ny tany misy azy tetsy amin'ny renseignement mihitsy aho izao no nahatazana anao. Toa tsy misy olona anefa ao. Naninona mialy e? Tsy maninona intsony izy e! Izay no lazain'ny dokotera niresaka tamiko teo. Fa tsy mety ahirana anefa ny masony dia tsy mety mihinan-kanina koa izy. Aleony manarona ny lohany ao anaty lamba. Fa nisy inona mihitsy nahazo azy ry Hanitra a! Salama be tsy nanisy tamin'izay nifandao omaly? Nihevitra ny hamarana ny tantara Mialy omaly, taorian'ny niarahanareo niala hetaheta. Namono tena? Hum, tsy fantatro loatra. Saingy na inona na inona nataony, moa tsy efa maty izy taorian'ny nahafantarany fa tsy tia azy akory kay ianao? Tsy mbola niteny tamin'i Mialy aho hoe tsy tia azy. Fantatr'i Ramose anefa fa tia an-dRamose izy. Eny e, fantatro fa manam-pitiavana ahy izy. Fantatro hatry ny ela izany. Tsy nasian-dRamose hasiny sy vidiny anefa izany. Navelanao hiaina fanantenana sandoka teny foana ny namako. Tsy mbola nampanantena n'inon'inona tamin'i Mialy aho e! Mahafoy ianao ramose raha izany. Tsy manana fangorahana an'ilay fo tia anao ianao. Tia anao tamin'ny fony rehetra anefa i Mialy. Tsy afa-mitia azy aho. Mpianatro izy. Mpampianatra azy aho. Noheveriko fa haitraitra ny fitia vao mifoha anatin'ny fo tanora fotsiny naharendrika azy tamiko. Tsy izany anefa. Tia an-dramose hatramin'ny ora voalohany Mialy e! Niantso an-dramose koa hono Madeo omaly taminareo niresaka izany e! Eny e, niantso ahy tokoa izy. Nanatrika ny resaka nifanaovanay teo kosa ange Mialy e! Mihevitra i Mialy fa miaraka ramose sy Made. Efa nolazaiko taminy anefa fa tsy misy an'izany mihitsy. Mpiara-miasa ny fifandraisana misy eo aminay sy Mademoiselle Cathy. Vao maika izao ramose hankahala an'i Mialy e! Fa nahoana moa? Tovovavy adala tsinona ka! Mamono tena amin'ny tsy misy dikany. Aa, diso ianao ry Hanitra a! Mitambesatra loatra amin'i Mialy ny tsy mba nananany ray nitaiza sy nihantana. Mahatsiaro fahabangana izy eo amin'ny fiainany. Mieritreritra angamba izy fa tia ahy, ny marina anefa dia miandrandra ilay fitiavana indray tsy hitany hatramin'izay izy, ary noheveriny fa afaka hitana an'izany toerana izany aho. Ny marina dia tsy tia azy mihitsy ramose e! Dia foronin-dramose daholo izao rehetra rehetra izao antsoina ny namako. Tsy diso mialy na dia izany aza ny safidin'ny ray sy ny hamahana ny olana. Fa inona mihitsy no tsy itiavan-dramose azy e? Tsy ratsy ange Mialy e! Eny e, tsy ratsy mihitsy izy, saingy tsy ny hatsaran-tarehiny no entina mitia ry Hanitra a! Efa antitra loatra aho mitaha aminy, na dia rendrika aminy aza ny foko dia heveriko fa tsy azoko atao izany. Angaha moa ramose antitra? Zokinay dimy na enin-taona ihany angamba ramose? Fa tsy tanora toa an-dRina sy Njaka intsony aho. Aiza i Ndrina? Za sy Ndrina ange nanatitra Mialy taty amin'ny hopitaly omaly e! Ah! Tsy mifanao fotoana aloha izay sy Ndrina izao e! Ny tovolahy mahafinaritra Ndrina ka! Iza izao no miandry an'i Mialy eo? Ny mamany? Ramose a! Aza ampijaliana loatra ny namako an! Ka inona ary izany no tokony hataoko e? Azo atao fantany fa tsy tia azy ianao. Ramose a, avelao izy aloha hiaina fahavelomana sandoka mandra-pahavita ny fanadinana ka. Rehefa vita ny examen anay dia tsy mampaninona intsony na dia ho lazainao aminy aza fa tsy mampidoboka ny fonao akory izay izy. Narahanao teto amin'ny Radio Madagasikara. Famoizam-po. Tantara nosoratan'i Randrianatoandro Rivo Jean Renaud. Notontosain'i Sophie Ravelomanantsoa. Ireo nanome aina ny tantara. Rivo, Mirado, Alain ary Liva. Mihony, Sophie, Tahiry, Daniela. Nandray feo, Antonio Rasamiolson. Mbola hitohy.